Ry havana malala, am-pifaliana no ionantsika toy izao. Ao anatin'ny fandinihan-teny tsika izay tsika mibebaka tokoa ary nentananao hibebaka isan'andro amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra araka izay azo atao. Zava-dehibe ho anao indray ny hazoana mihaino ny tenin'Andriamanitra, ny amin'ny finoana anananao an'i Jesoa Kristy ary ny hivoaranao amin'izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 25 Martsa 2025. Mbola ibanjina antsika lohahevitra manao hoe Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny voninahitr' Andriamanitra isika. Jehovah ho mpanjaka, aoka ho faly ny tany. Aoka ho ravoravo ny nosy maro. Rahona saim-pito manodidina azy, fahamarinana sy fitsarana ny fanorenan'ny seza fiandrianany. Misy afo mialoha azy, ka mandevona ny fahavalony manodidina. Mahazava izao tontolo izao ny selany, mahita izany ny tany ka mihorohoro. Ny tendrombohitra miempo tahaka ny savoka eo anatrehan'i Jehovah, dia eo anatrehan'ny Tompo ny tany rehetra. Ny lanitra maneho ny fahamarinany, ary ny fehina mahita ny voninahiny. Amen. Mivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mampandroso ny olona ho amin'ny finoana Ianao, ka mendrika ho deraina. Ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Ary dia misaotra Anao izay amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Fa afaka manavao anay Ianao amin'ny fijoroana ho vavolombelonao ny amin'izay atao indrindra izay anay mibebaka Aminao. Tompo o, midera sy mankalaza ary mivona ny anaranao masina izahay. Tompo o, be ny fahadisoanay, koa mifona Aminao. Mamelà ny helokay. Mamindrà fo aminay. Vonoy ny fahadisoanay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Epistily ho an'ny Hebreo. Hebreo toko fahenina ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary aoka hilaozantsika ny abidim-pianarana ny amin'i Kristy, fa aoka handroso aminy tanteraka isika ka tsy hanao fanorenana indray, dia fibebahana hahafahana amin'ny asa maty sy finoana an'Andriamanitra, ary fampianarana ny amin'ny fisasana maro sy ny fametrahan-tanana, ary ny fitsanganan'ny maty sy ny fitsarana mandrakizay. Ary izany no nataontsika raha avelan'Andriamanitra. Fa izay efa nohazavaina indray mandeha sady efa nananatra ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny Fanahy Masina, ary efa nananatra ny teny tsaran'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana ho avy, nefa mihemotra, dia tsy azo havaozina indray ho amin'ny fibebahana, satria manombo ho zanak'Andriamanitra indray amin'ny hazo fijaliana ka manao azy ho fahamenarana. Fa izay tany mifoka ny ranonorana milatsaka aminy matetika ka maniry hanina tsara ho an'ny olona isana azy dia mahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa izay maniry tsilo songosongo kosa dia lavina sady akaiky ny ozona ary ny hiafarany dia ny hodorana. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy, Ilay nitady anao nefa hamonjy anao indrindra koa. Mofon'aina vakina tamintsika teo ny Hebreo toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo dia milaza fananarana mba hampandroso ny olona ho amin'ny fiainana. Ka raha miantso ny fibebahana ny Tompo, ny tokony hatao dia izao, aoka tsy hihemotra amin'ny finoana. Izay ry havana, aoka tsy hihemotra amin'ny finoana. Tian'Andriamanitra haintsika rehetra ny hoe Isika tsy mba naman'izay mihemotra ho amin'ny fahaverezana fa naman'izay mino amin'ny famonjena ny fanahy. Voalazan'ny Hebreo ihany izany toko fahafolo. Ny fihemorana amin'ny finoana, apôstazia, dia adika ara-bakiteny hoe miala amin'Andriamanitra ary maneho ny fandaozana izay ninoana. Io fihemorana io dia vokatry ny safidy malalaka sy an-tsitrapo hiala amin'Andriamanitra velona. Ny olona miaina amin'izany dia tsy azo havaozina ho amin'ny fibebahana. Satria nahoana? Nihemotra tamin'ny finoana. Fa miantso antsika ny Tompo mba tsy hihemotra fa hiroso hatrany ho amin'ny famonjena ny fanahy, ary miantso antsika hibebaka Izy, handraisantsika ny fitahiana sy ny fanavotana ho an'i Jesoa Kristy Tompo, ilay hevon'ny finoantsika. Izany ry havana. Aoka tsy hihemotra amin'ny. finoana ianao. Fa mitaona antsika handroso kosa izany. Izany ny antson'ny fibebahana. Mitaona antsika handroso. Tian'Andriamanitra ny hitomboan'ny olona rehetra amin'ny fahalalana ny Zanany, dia Jesoa Kristy. Mitaona antsika mpino ny mpanoratra mba handroso ka hoy izy, Aoka hilaozantsika ny abidim-pianarana amin'i Kristy, fa aoka handroso amin'ny tanteraka isika. Tsy ampy ny mijanona eo amin'ny tsy misy ahiana toy ny zaza. Tokony handroso hisaina tahaka ny olon-dehibe isika, hitombo amin'ny fitomboana amin'ny ara-panahy. Tsy handeha ho azy anefa izany, fa mila fahamatorana eo amin'izay handrosoana, indrindra ny ara-panahy. Miantso àry ny mpanoratra, amin'izao alalan'ny mofonaina izao, mba handroso amin'izay inoana, tsy ho tratran'ny fihemorana, fa mandrosoa hatrany ho marina eo anatrehan'ny Tompo ny fibebahanao. Izany ry havana, saino izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fampirisihana ny mpino tsy hihemotra amin'ny finoana, fa mba hitaona ny mpino amin'ny fandrosoana kosa, indrindra ny finoana ilay Jesoa Kristy. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa omenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana. Ianao no anavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao Jesoa, amin'ny endriny rofy sy ny aretina rehetra, amin'ny fanasitranana ary dia tohano ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Tsinjio ireo any am-pigadrana. Mita eny amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezano anay amin'izay ataonay sy ny fikasana rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitaizana. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany. Amin'ny fiombonanay amin'ny vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo amin-kamoram-panahy anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.